Jimazaye Rap soratra 2021. Jim ny anarany, mpitarika ny fanampiny. Empire ambony ambadika no misoratra eny ambalany. Bogotany cartelany, sekoly sery one life, reo rehetra zera lany. Fa taona 2000 ny rap no tafiditra teo amin'ny fiainany. Tam'izany izy fitaovana hitarainana hoe be loatra ny blème tafiditra anaty lohana ka loha miletika any amin'ny ambany gorodona. Fa any ny mahagoavana any koa ny animbana andreo rehetra zay manelingelina. Tany koa izy no natazana hoe zao tontolo zao voafehan'ity penina hoentiny an-tanana. Ankofa ny cartel anatin'ny fono afatra izy raha milay vite afako ialako satroka, metrahako tanana antratra zay kendrena tetratra ino moa efa mahazatra, na izibla saina anatin'ny loha, na izibla fo anaty tratra. Ah, fa isan'andro milay e, rap ny soratry tiana avoaka amin'ny BOG, sekoly iray e, ho mandrakizay, salama tsara foana ny rapina e, salama foana ny rapina e, salama ny rapina e.